Hiditra ny tamin'ny voalohan'ny volana novambra lasa teo ireo andiana mpianatra vaovao ao amin'ny sekoly akademia miaramila. Nanomboka ny 3 novambra lasa teo kosa ny fiofanana izay ialohavan'ny antsoina hoe fitaizana. Farantitina vetrany. Nanomboka ny 3 novambra 2024 ny fiofanana arahan'ny andian'ny mpiofana ho manamboninahitra ao amin'ny Acmil Antsirabe. Fiofanana izay ialohavan'ny antsoina hoe fitaizana toy ny hita amin'ireo sekoly rehetra mpanofana mpianatra ho manamboninahitra manerana ny tany. Izany dia natao indrindra ampidirana ao amin'ireo mpiofana ny toe-tsaina miaramila izay miavaka amin'ny fankatoavana ny baiko izay omena, ny herin-tsaina sy ny herim-batana tokony ananana satria ireo no takiana aminy eo am-panatanterahana ny andraikitra izay hosahaniny. Arak'izany, mitaky vatana tomady ny fiofanana ao amin'ny sekoly. 3 andro monja tao aorian'ny fanombohan'ny fiofanana dia nisy iray namono tamin'ireo mpiofana. Nomariany teo anivon'ny akademia miaramila fa tsy ratra araky ny resaka mandeha no nahafaty ny mpiofana fa noho ny tsy fahasalamana. Nisy koa mpianatra 5 mirahalahy voatery nandraisana fanapahan-kevitra anaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly miaramila eto Antananarivo noho ny fahasahiranany teo am-panarahana ny fiofanana. Nomariany teo anivon'ny akademia miaramila Antsirabe fa voafaritra mialoha ao anatin'ny rindran-damina na note d'organisation ny votoatin'ny fandaharam-pianarana toto-saina mandritra io fitaizana io ary misy ny fanaraha-maso entitra eo amin'ny fanatanterahana izany. Misy ihany koa ny fizaham-pahasalamana mialoha ny fidirana ao amin'ny akademia miaramila kanefa dia misy ireo aretina tsy hita raha tsy efa miatrika ny fiofanana ireo tanora toy ny aretim-bavony izay aretina tsy mahatanty fahatarana eo amin'ny sakafo saingy tsy maintsy iainan'ny miaramila ary misy amin'ireo mpianatra nalefa niakatra aty Antananarivo no voan'izany. Mazana nefa dia manafina aretina ny sasany eo am-panaovana ny fizaham-pahasalamana. Misy azy izay hita fa manana aretina efa lalipaky saingy afeniny fa miseho kosa rehefa misedra fitsapana mafy. Anisan'ny fepetra noraisina nandritry ny taona vitsivitsy ihany koa ny fampahalalana ny tanora amin'ny alalan'ny horonan-tsary mikasika ny fiaim-piainana ao amin'ny sekoly akademia miaramila mba ahafahan'izy ireo mahafantatra ny miandry azy sy andanjalanjany ny fahafahany na tsy manaraka ny fiofanana ho manamboninahitra. Marihana fa mizara andiany 3 ny mpiofana ao amin'ny Acmil izay niditra ny voalohan'ny volana novambra lasa teo. 7 mianadahy avy amin'ny andiany faha 7 izay ahitana vehivavy 9, 15 mirahalahy ao amin'ny andiany iraisam-piadiana faha 9 ary miisa 12 mirahalahy avy ao amin'ny andiany manokana faha 12.